Eto amin'ity toerana ity izay anamboarana ny gimnazy ny Majanga izay nandrodanana ny gimnazy izay namboariny dadabe Tsiranana. Raha ohatra ka telo volana ny nampanantena ny filoham-pirenena tamin'ny nanaovana kampagne ny maire iny, izao efa andray telo taona mandilatra ny hagnamboarana ity gimnazy ity mbola tsy vita foana. Izao zao a tamin'ny larobia lasa teo no nivoaka tamin'ny conseil des ministres, nisy ny communication verbale avy amin'ny ministère ny fanatanjahantena milaza zany fa tanterahana amin'izay zany gimnazy misy 4000 place zany, ary tsy maintsy ho alaina io hitatsika atoriana koa ny ampahan'ny lalana ity lalana izay hita misy moto sy bajaji mandeha aty a, ary koa ny terrain de tennis ary aoriana anatanterahana an'izany. Eto izay dia mametraka fa ohatrany manao chantage ihany izany ny fitondram-panjakana, na ianareo mahazo gimnazy na ianareo mahazo lalana fa tsy maintsy misy anankiray atao sorona, dia ny lalana hita fa mandeha tsara io izany ho atao sorona. Raha ny sitraponay dia tsy mionona amina gimnazy anankiray fa tokony hoe nitazomina ihany ilay gimnazy taloha dia manamboatra gimnazy hafa fa soa ny manandroa toy izay ny manantokana. Nefa moa fantatra fa tsy mba tombontsoan'ny Mahajanga akory ny katsahana eto, fa efa fantatra tsisy tsy malala an'izany fa tombontsoan'olombitsy ny katsahana noho ny resaka marché sy bizina. Ka raha ohatra ka ny eritreritra anay ho olombelona ianareo fitondram-panjakana, dia alohan'ny nandravana n'io gimnazy io tokony ny fanakalohevitra amin'ny vahoakan'ny Mahajanga amin'ny alalan'ireo ligue na sport isan-karazany, ary koa amin'ny alalan'ireo ray aman-dreny. Raha ohatra ka ny fandinika dia sura fa namoaka hevitra tsaratsara kokoa toy izay io zavatra mahafaly tapany mampalahelo herany io, ary tsorona fa tena fanambaniana fanaovana tsinitsinina nay vahoakan'ny Mahajanga io zavatra io, ary fanapotehana ny tanàna ny Mahajanga. Maninona izahay no terena tsy maintsy ho tampenana lalana, lalana izay hitanareo io fa lalana tsisy lavaka akory, tsy manantsiny ary miasa dia miasa, satria aty izany no misy ny ankabeazan'ny sekoly rehetra eto Mahajanga. Ka maneran-tany rehefa manao an'izany fanapahan-dalana izany dia tsy vita na décret na communication verbale any amin'ny conseil des ministres, fa tsy maintsy misy ny atao hoe consultation ny vahoaka eto an-toerana. Ka nataonareo ve izany? Tsia, tsy nataonareo izany fa ambolehitra fotsiny. Betsaka nefa ny sokajin'olona mampiasa n'io lalana io. Ho faly ve ny bajaji eto Mahajanga? Raha ohatra ka avy atao amin'ny hôpitalin'ny OZM izy no andeha ary amin'ny Croix Rouge ka voatery andeha hanalavidalana makany amin'ny katedrala vo miodina satria tampenanareo ny lalana. Mazava ho azy fa tsy ho faly izy amin'izao fotoana ny solika miakatra izao. Ho faly ve ireo taxi? Ho faly ve ireo coopérative na transport? Ary indrindra indrindra moa ny mpianatry ny lycée, satria eo koa izany a ny lycée izay misy ankizy mianatra. Dia mba mety ve izany hoe io gimnazy io atao dia apetaka amin'ny lycée? Gimnazy izay misy tabataba anaovanareo lanonana sy propagande isan-karazana, anefa ny ato zaza mianatra anao examen sy analabaka. Tena hita mihitsy fa tsy ao anaty kontinareo ary tsy rarahinareo ny fampianarana. Iza kosa dia reny ka tena tsy manaiky zavatra ohatran'izany, ka tena mitsipaka marindrano ny tsy firarahinareo ny fisian'ny lycée eo akaikin'ny gimnazy ka andeha ho tampenana ny lalana amin'izay ampifanakaikaizana ny lycée sy ny gimnazy. Betsaka ny tetika natao rehefa tsy nanaiky an'io moa ny maire voafidim-bahoaka teto, dia nalefa natao gouverneur ny soloana PDS, kanefa na dia izany aza mbola nitsipaka marindrano ny conseil communal ray manontolo tsy nanaiky hatramin'ny farany. Ka rehefa tsy tafa-daholo izany ireo hevitra ireo dia nahita hirika andeha any amin'ny conseil des ministres anao baikomidina ny fahefana izay tokony ho anay vahoakan'ny Mahajanga eto, dia baikona tsotra izao, tiankano tsy tiankano fa izay no izy, satria izay no didinareo. Izany dia fanambaniana faratampony anay vahoaka ifotony. Azo lazaina tsotra izao fa tsy asianareo fotony izahay ety ifotony.
tsy vitany zany koa fa ny fandodanana ny gymnase ane ka tsy ara-dalàna e. Io zany tokony misy na arrêt na ordonnance na décret androdanana zavatra. Fa raha za zao ve manana sitrapo androdana ny hôtel de ville satria zany ny tiako dia afaka mandrodana tsisy taratasy na iray. Tena fanambaniana tanteraka anay eto Majanga izany ka tsy ekenay fa tsy maintsy hitory zahay. Nefa rehefa natanteraka an'ilay marché satria ny vola mitarazoka dia hitanareo ndray ny lalana hitadiavana décret na communication verbale any amin'ny conseil des ministres. Ka zao ny zavatra mampalahelo anay. Ny stade Rabe Mananjara zay mandray match international dia ny robatinareo satria noho ny avy amin'io travaux io. Tianareo afindra zany ilay tennis amin'izao fotoana izao satria alefa jusqu'any le gymnase dia nanamboaranareo terrain de tennis montraka montraka ho iaho satria tsy homologue ny fédération satria tsy ampirefy. Ka io zany no nanentsemanareo ny évacuation ny stade Rabe Mananjara ka lasa tsy stade international intsony ny stade Rabe Mananjara tsy afaka andray match international. Natolotrareo le terrain de tennis montraka zay ataoko entre parenthèse eto fa raha ianao andray matofolo no andeha hitokana an'io terrain de tennis io dia fantaro fa terrain de tennis tsy homologue n'iza n'iza no andeha hitokananao ary tsy ampirefy fa natao fahatany. Ka raha za tamin'ny plasinao za tsy antitokana satria analabarakanao io zavatra io. Ka raha ohatra ka io no atakalo an'ilay terrain de tennis misy amin'izao fotoana izao dia mazava ho azy fa vita hatreo ny atao hoe compétition de tennis na national na international eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Vita tsy misy tsony. Efa handray efatra taona no efa tsy nanao intsony ny tanora eto Mahajanga na basket na volley na handball na gymnastique na boxe sinsisa telo taona mahery ny sport rehetrarehetra isan-karazany. Zany ve dia mbola hambolo foana ny ministry ny fanatanjahantena amin'ny zavatra ohatran'izany satria maninona? Satria ianareo tsy mahay mandrefy. Hitanareo tsara io plasy io fa kely nefa bebe n'le plasy kely ny zavatra tianareo atao anatiny. Nareo ve ohatra hoe mandeha mividy kiraro pointure anareo 44 de terena ampidirina anatin'ny kiraro pointure 38 de mety ve zany aminareo? De avy amin'izay tsy fahaizan-javatra tsy fanaovana tsinotsinona ny olona sy tsy ampifisainana zay no mahatonga avy eo ny vahoaka ny Mahajanga rebrebenareo hoe tsy maintsy alaina ny stade Rabe Mananjara amin'ny ampahany, tsy maintsy alaina ny tennis, tsy maintsy alaina ny lalana. Nony tsy fahaizanareo ninininona ary le olona tsy mahay mandrefy zany de milamina tsara tsisy sazy mahazo azy fa mbola izy ndray ny mahazo vahana avy any amin'ny conseil des ministres satria appuyen'le ministre amin'ny raha tsy manjary. Ko raha ohatra ka mbola te hiaro ny tombontsoan'ny Mahajanga ianareo de rehetra zavatra reto ny tokony atao. Avereno ny stade Rabe Mananjaranay international tsisy tsiny azahoana match national sy international iny ray. Faharoa avereno ny gymnase zay namboariny dadila betsirana nalovanay taminazy gymnase mbola tsara ary mbola nandeha zay narodarodanareo fahatany nefa patrimoine anay na be ny olo jiaby ny soma basket ndraiky hand volley sport jiaby teto Majunga de narodanareo amin'izao ka tena tsy mahafaly anay zany. Ary farany gymnase 4000 place de ataovany amin'ny toerana malalaka any manapatanana any misy toerana malalaka na anao gymnase 2 km anareo mipaka any Maroala any malalaka ny toerana. Rehefa tsy anao any nareo ataovy any amin'ny lalana Bonamara any koa malalaka. Ary efa tsy nataon'ny président ihany ilay fampanantenana nataony tamin'ny alalan'ny makety hoe anao cimenterie amin'ny Bonamara dia ataovy ihany zany le gymnase amin'izay mba mahazo raha koa commune Bonamara. Izahay tompoko sanatry ny vava tsy manakana fandrosoana fa ny raha tianay dia mahazo stade mahazo gymnase maromaro fa tsy nenay eo no andeha potehana. Fa ny tena olana dia ianareo ny tsy mahay mandrefy. Aminay 1 mètre égal 1 mètre aminareo 1 mètre égal 2 mètre ka mba miverena ihany any an-dakilasy rehefa tsy mahay manisa fa tsy izahay ny tokony anaovana antsonjay ohatran'izao.
ary io zavatra ataonareo io dia tsisy plan mangarahara fa taondraha nisy panneau filazagna raha jiaby mikasiky le marché ny plan nisy any teo hoe fanasorona fa ny fahitanay an'io tompoko dia mety hitovy amin'ilay zavatra nataonareo any atao masina ihany hoe le stade municipal nanjary natao centre commercial misy tombontsoan'olo manokana zany ao anatin'izy io ao ka hafatra andeha amintsika jiaby na mpitondra faratampony filoham-pirenena na ianareo amin'ny gouvernement ao misy ministre coachnay eto zany ministre ny fanatanjahantena na ianareo soi-disant solombavam-bahoakanay nefa tsy aro anay amin'ninininina mihitsy ninininina mandalo eto dia ny afatra mandeha aminareo dia zao raha nahay ny aino ianareo dia tsisy zao rehetra zao fa tena tsy fahaizanareo miaino vahoaka sy fanaovanareo tsinitsinina vahoaka no mahatonga an'izao ka ampy zay ny dega zay nataonareo fa ity zavatra ataonareo ity dia filana ady amin'ny vahoaka ka ny vahoaka tompoko tsy vomanga tsy carton fa mba mahalala tezitra koa rehefa hita fa voahitsakitsaka ny tombontsoany dia ny afatra aza kasihana io lalanay io fa tsy hanana anareo fahefana io fa anay vahoaka fa raha ianareo avy any amin'ny pouvoir central mikasika an'io dia ny anaran'izany ny atao hoe abus d'autorité ka azo toriana soamantsara zany ka raha mikasika an'io ianareo dia ady tsy vitany antsika ady io lava ady tsy vita mora hiaro ny fanananay zahay eto Mahajanga aoka izay ny fanambaniana sy ny fanaovana amboletra ho avy manko izao ny fifidianana dia mbola nampitamby ny vatonay eto Mahajanga koa anareo raha io fomba fataonareo fanambaniana vahoaka efa halan'olo io ke mbola atao koa ny tery vaimanta dia efa mieritreretaretirety ianareo fa ianareo dia tsy ho lany aty aminay za dia efa miteny an'izay an-tany hafa any angamba anareo lany fa aty aminay ianareo tsy ho lany eto koa dia misaotra ny anadahko isany amin'ity tanàna ity dia tsy iza zany fa inga afakandro kristian sy asimokely zay hitako teny amin'ny tambajotra tserasera fa efa niteny nanambara ny tsy fankasitrahany ny zavatra mandalo eto sy nanambara ny fitiavany any Mahajanga dia isaorana satria isika telo mianada ihany zao no mba afaka miteny itsika kamboty tsy manana solombavam-bahoaka satria ny solombavam-bahoaka atsika dia lany andro miaro ny sezany ka manampitamby zareo ambony eo fa tsy hiaro velively atsika rehefa misy zavatra mahazo atsika aty ka noho n'izany oka atsika zany anambatra ny hery samy anao zay vitatsika amin'ny fanoerana izao antsonjay misy izao izahay telo mianada no mitsangana eto fa betsaka kosa ny ray aman-dreny manohana anay avy aorianao ka amin'ny anaranay rehetra izany no anantsovako ny vahoaka ny Mahajanga mba tsy hanaiky intsony ny antsonjay sy ny baikomidina amin'ny zavatra tsy mety atao amin'ity tananantsika ity oka atsika tsy hanaiky intsony amboletra satria fitondrana io mandalo atsika mijanono eto atsika azy magneky ary ohatran'izany koa ny anantsovako ny vahoaka ny Madagasikara ray manontolo oka atsika amin'ny toerana rehetra misy atsika tsirairay ihany mba tsy hanaiky foana hoe ny olona hafa foana no mandray ny fanapaha-kevitra mikasika ny fiainatsika olona hafa foana no miseho mahay ny mahasoatsika anefa ny raha tena marina tsy mahasoatsika no ataony fa mahasoa ny tenany ihany ka tsy miaro mihitsy ny tombontsoatsika vahoaka ka oka atsika mba heritreritra lalina fa tsy hanaiky intsony fanaovana zaza lalandava ny vahoaka malagasy ity misaotra tompoko.